antsika ny izao lanonana izao dia andeha isika hiara iretina ny hira-pirenena. Afaka mahazo toeransika tompoko. Ianareo olo-manakaja sivily sy miaramila araka ny lahara-boninahiny avy, manaja ny arifenitra, tompoko lahy sy tompoko vavy hajaina. Voninahitra lehibe ho an'ny vao miera-pirenena mahaleo-tena misahana ny fifidianana na ny CENI ny mandray anareo tonga soa eto amin'izao fotoana hanolorana ny vokatra vonjimaika ny fifidianana lolo Madagasikara izay notontosaina ny 12 Desambra lasa teo. Toy izao ny fandaharam-potoanantsika amin'ity anio ity. Ny fanokafana lanonana dia anao ny lahateniny Andriamatoa filohan'ny CENI. Aorian'izay dia iroso avy hatrany amin'ny famakiana ny fanapahan-kevitra amaranana ny sy amoahana ny ampabe-maso ny voka-pifidianana vonjimaika isaky ny fari-pifidianana ho amin'ny fifidianana lolo Madagasikara natao 12 Desambra 2024 ireo mpampakateny CENI. Amin'ny faran'izao lanonan'izao moa dia isy ny fiaraha-miala etaeta kely atsy ivelan'ny trano fiviriana atsy. Izay ary no ela tompoko lahy sy tompoko vavy fa manasa mpanajana anao Andriamatoa filohan'ny CENI handray ny fitenenana. Tompoko lahy sy tompoko vavy, na dia teo aza izay mety
ho tsy fahatombanana rehetra satria ny manao zavatra moa tsy mora dia niezaka arak'izay vitany a ny seny nandritra zay fehimpotoana izay a nampanjary ny raharaham-pifidianana teto Madagasikara. Betsaka ny fampivoarana sy ny fanavaozana nentin'izao seny izao mba haneken'ny rehetra ny vokam-pifidianana. Tsy moramora ny nandraisana izany fanapahan-kevitra isa tokon'izany kanefa dia nifosoana satria neverina fa hitondra soa eto amin'ny firenentsika. Afaka tonontsika amin'izany a ny toe-javatra vitsivitsy. Ny voalohany dia ny fanekeny izao seny izao a ny hitsirihana ny lisam-pifidianana mba hafantarana ny lesoka ao anatiny mba hahafahantsika mandrosoa amin'ny tsaratsara kokoa eo amin'ny fitantanana azy. Faharoa, ny faneken'ny seny ihany koa hitsirihana ireo kajy mirindra hitantanana ny fifidianana. Izany no natao dia teo anatrehan'ny rehetra dia mba hialana amin'izay mety tsy fahatokisana izay mitoetra tany anatiny tsirairay avy tany. Ny fahatelo a naneken'ny seny hitsirihana ireo entana avy any amin'ny birao-pifidianana ny fony tanaty gony tamin'ny fifidianana filoham-pirenena 2024 mba ho fitandrona ny filaminana na dia efa mihoatra ny voalazan'ny lalàna ary zany. Ny fahaefatra, ny faneken'ny seny ny fampitoviana ireo fitanana tsoratra teny am-pelantanana ireo kandida amin'ireo fitanana tsoratra fototra aty amin'ny seny raha ohatra ka nisy ny nampiaya. Fahadimy, ny nanokafan'ny seny sehatra na zahoana ny fanakalo hevitra tamin'ireo mpiara-miombonantoka rehetra manodidina ny raharaham-pifidianana. Tao anatin'izany a ny fiarahamonim-pirenena, ny mpanao gazety a, ny fiarahamonina politika ary ireo sampan-draharaha mpanjakana voakitiky ny fifidianana. Nisy tamin'izany sehatra zany a no natao taty amin'ny Foibe, fa nisy ihany koa no natao tany amin'ny distrika rehetra manerana ny Madagasikara. Ny fahaenina dia ny fisokafan'ny seny tamin'ireo sehatra mpanara-maso fifidianana na izany a ny teto toerana na izany a ny raisam-pirenena. Mora tanisana sy tononona zany ezaka rehetra zany a fa tena nanano sarotra ny fanatanterahana azy kanefa dia nandrosoana sy nandraisana fanapahan-kevitra mba haneken'ny rehetra ny fifidianana. Vokatr' izany rehetra zany a dia tafapetraka tao anatin'ny filaminana avokoa ireo androm-panjakana eto amin'ny firenentsika ary ankehitriny sika dia mirosoa amin'ny fandaniana ireo loholona vaovao. Ankehitriny ary dia manaitra ny rehetra zahay mba samy ho resy lahatra sika menakavy mba hampitovy fijery ho tompontsoa amboniny firenentsika. Ho famaranana dia misaotra ny rehetra zahay teo amin'ny ezaka izay naseho ho fampiovoarana ny zotram-pifidianana eto Madagasikara. Izao ary tsika dia iroso amin'ny famoahana ny vokam-pifidianana loholona koa dia misaotra mialohanareo amin'ny faharetana. Misaotra tompoko. Mialoha izay nefany dia misy teny faran'izay fohy ho
ho an'ireto mpiara-miombonantoka vitsivitsy zay atao anatin'ny efitranontsika. Quelques mots en français pour ceux qui ne comprennent pas le malgache. Excellences, mesdames et messieurs, la CENI n'avait pas de cesse de parfaire le processus électoral à Madagascar. Beaucoup d'efforts ont été déployés pour faire accepter au plus grand nombre les résultats des élections. Nous pouvons citer quelques points dans ce cadre. Premièrement, la CENI a sollicité la communauté internationale l'audit de la liste électorale pour y déceler les imperfections et les limites. Ceci a été effectué par les experts de l'OIF en présence des acteurs au processus électoral. Deuxièmement, la CENI a également sollicité la communauté internationale à procéder à l'audit du logiciel de traitement des résultats électoraux. Le PNUD a dépêché des experts internationaux indépendants pour effectuer cet exercice, toujours en présence des acteurs au processus électoral. Troisièmement, au cours des présidentielles de 2018, la CENI a accepté d'ouvrir des colis renfermant tous les nécessaires venant des bureaux de vote pour dissiper les suspicions d'un candidat. Quatrièmement, la CENI a accepté la confrontation effective des procès-verbaux entre les mains des candidats avec les procès-verbaux originaux en cas de litige. Cinquièmement, la CENI a ouvert des cadres de concertation avec tous les acteurs au processus électoral, permettant des échanges autour de l'évolution des préparatifs au niveau central, mais aussi au niveau de tous les districts de Madagascar. Sixièmement, la CENI a accrédité des missions d'observation électorale nationale et internationale. L'Union africaine, l'Union européenne et le SADC ont déployé chacun une grande mission d'observation au niveau des présidentielles de 2018. Des recommandations ont été adressées à la CENI à l'issue de toutes ces missions, qui a été compilé dans un document par nos soins pour améliorer le prochain processus électoral. Sur la base de cette démarche, on avait pu mettre en place toutes les institutions de l'État par des élections crédibles et acceptées par le grand nombre. Pour finir, nous adressons nos vifs remerciements à l'endroit de tout le monde des efforts déployés pour parfaire le processus électoral à Madagascar. Maintenant, nous allons procéder à la proclamation du résultat provisoire des élections sénatoriales et nous vous remercions déjà de votre patience. Merci. Isaorantsika Andriamatoa Floanseny amin'izay lahateny izay hiditra avy hatrany amin'ny famakiana ny voka-pifidianana ary isika tompoko manasa an'ireo mpampakateny CENI hiroso amin'izany. Vaomeram-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana. Fanapahan-kevitra laharana fa 3/20 CENI /D/2024. Amaranana sy amoahana
Ampabemaso, nivoaka mpifidianana Vonjimaika, isaky ny fari-pifidianana ho an'ny fifidianana ololon'i Madagasikara, natao ny faha 12 ny volana Desambra, taona 2024. Ny voameram-pirenena mahaleo tena misahana amin'ny fifidianana. Araka ny lalam-panorenana, araka ny lalana fehizoro laharana 524,7 tamin'ny 3 Martsa 524, naseham-panivana tamin'ny nitsy volana laharana 524,9 tamin'ny 7 Mey 524, mametra ny fitsipika amin'ny fe ny fomba fiasan'ny antenimiran-doolona sy ny fomba fifidianana ary fanendrena ireo ololon'i Madagasikara. Araka ny lalàna fehizoro laharana 824,8 tamin'ny 2 Mey 824, naseham-panivana tamin'ny nitsy volana laharana 524,8 tamin'ny 12 Mey 524, mikasika ny fitondrana ankapobeny ny fifidianana sy ny fitsapaham-kevi-bahoaka. Araka ny lalàna laharana 524,820 tamin'ny 15 Oktobra 2024, mikasika ny rafim-pirenena mahaleo tena misahana ny fikarakarana sy ny fitantanana ny raha-pifidianana, antsoina hoe voameram-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana. Araka ny didim-panjakana laharana 524,7 tamin'ny 20 Oktobra 2024, naseham-panivana tamin'ny didim-panjakana laharana 2024,7 tamin'ny 2 Novambra 2024 sy ny didim-panjakana laharana 4,7 tamin'ny 4 Jolay 2024, ary ny didim-panjakana 20,220 tamin'ny 2 Septambra 2024, anamarinana ny fanendrena sy ny fifidianana ireo mpikambana anatin'ny rafitra maharitry ny vaomeram-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana. Araka ny didim-panjakana laharana 20,10 tamin'ny 6 Septambra 2024, anakiana ny mpifidy andasabato amin'ny fifidianana lolo Madagasikara. Araka ny didim-panjakana laharana 20,110 amin'ny 100 tamin'ny 6 Septambra 2024, amerana ny fandraisana anjaran'ny listiny pilatsako fidiana amin'ny fanotana ny bulletin tokana ho an'ny fifidianana lolo Madagasikara sy ny fomba famerenana sy fanonerana izany. Araka ny didim-panjakana laharana 20,220 amin'ny 100 tamin'ny 6 Septambra 2024, mamaritra ny fombafomba fandaminana ny fifidianana lolo Madagasikara. Araka ny fanapahan-kevitra naseham-panivana laharana aotraotra ray bara seny bara D bara 2024 tamin'ny 7 Oktobra 2024, mikasika ny fitsipika anaty mifeny voameram-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana. Araka ny fanapahan-kevitra naseham-panivana laharana aotraotra roa tsipika seny tsipika D tsipika 2024 tamin'ny 7 Oktobra 2024, mikasika ny fifidianana ireo mpikambana anatin'ny bromahatry ny voameram-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana. Araka ny fanapahan-kevitra laharana aotra 12 tsipika seny tsipika D tsipika 24 tamin'ny 12 Oktobra 2024, mametra ny lisitra sy ny toerana misy ny birao fandatsaham-bato ho an'ny fifidianana lolo Madagasikara ny 1 Desambra 2024. Araka ny fanapahan-kevitra laharana aotra 12 tsipika seny tsipika D tsipika 24 tamin'ny 17 Oktobra 2024, amaranana sy ampahafantarana ny lisitra raikitry ny filatsahako fidiana isaky ny fari-pifidianana
ho an'ny fifidianana loholon Madagasikara ny 1 Desambra 2024. Araka ny fitarana an-tsoratry ny fitsarana an-tampony mikasika ny fianianan'ireo mpikambana ao amin'ny voameram-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana. Araka ny fitarana an-tsoratra lalana ohatraohatra ray tsipika seny tsipika PV tamin'ny 20 Oktobra 2024 mikasika ny fivorimbe voalohany voameram-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana. Araka ireo atotan-taratasy voaray avy amin'ireo fandatsaham-bato sy ireo sampana mpanisa vato ho an'ny fifidianana n'olo Madagasikara ny 1 volana Desambra 2024. Ny amin'ny fahefan'ny voameram-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana amarana sy ampahafantatra ny vokatra vonjy maika ny fifidianana ny loholon'ny Madagasikara satria araka ny voalaza ny 4 amzato lalàna fehizoro laharana 2024 tamin'ny 3 Martsa 2024 voalaza etsy ambony ny rafim-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana fitantarana sy ny fifidianana ny rafim-pirenena mahaleo tena misahana ny fitantanana ny raharaham-pifidianana no mamarana sy mamoaka isaky ny fari-pifidianana isaky ny bro-pifidianana ireo voka-pifidianana vonjy maika. 7 andro aorinan'ny nandraisana ny antotan-taratasy farany avy any amin'ny sampana mpanisa vato raha tara indrindra. Ary satria araka ny voalaza ny 9/7 ny lalàna laharana 2024 tamin'ny 9 Oktobra 2024 ny voamera mahaleo tena misahana ny fifidianana dia misahana ny fikarakarana sy ny fahamoahana ny voka-pifidianana vonjy maika. Ary satria araka ireo andinin-dalàna ireo dia maefa ikirakira sy hamoaka ny vokatra vonjy maika amin'ny fifidianana n'olo Madagasikara nataony 1 Desambra 2024 lasa teo ny voameram-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana satria araka ireo voalaza ny andalana voalohany ny 2 ny didim-panjakana laharana 2024 20 tamin'ny 9 Septambra 2024 voalaza etsy ambony dia 7 andro aorinan'ny nandraisana ny toran-taratasy farany avy any amin'ny sampana mpanisa vato raha tara indrindra no amoahany voameram-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana ny voka-pifidianana vonjy maika. Ary satria ny 9 Desambra 2024 tamin'ny 7 sasany ariva no nandraisana teo anivon'ny foibe ny voameram-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana ny antoran-taratasy farany avy any amin'ny sampana mpanisa vato ary avy any amin'ny sampana mpanisa vato ny faritany Mahajanga zany. Ary satria noho izany dia tafiditra ao anatin'ny fepiteno amin'ny feran'ny lalàna ny amaranana sy amoahana ny voka-pifidianana vonjy maika amin'ny alalan'izao fanapahan-kevitra izao. Ny amin'ny andraikitry ny voameram-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana mandritra ny fikirakirana ny voka-pifidianana vonjy maika satria fampiarana ny 9 amzato ny lalàna fehizoro laharana 2024 tamin'ny 3 Martsa 2024 ny voameram-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana dia nome mpahefana namarina ny firafitra sy ny mahara-dalàna ireo atotan-taratasy mpifidianana voaray ny fifantsian'ny filazana voarakitra ao anatin'ireo atotan-taratasy mpifidianana ary ny fanaovana fantsiana raha toka nylainy zany. Ny fahamarinan'ny kajy nataon'ny bro-pifidianana sy ny sampana mpanisa vato. Ary etsy andaniny zany dia fahefana fenon'ny fitsarana avo momba nalam-panorenana irery ihany ny manapaka ny mety ho fanafoanana ireo raharaham-pifidianana
nahitana fototra tsy fahanaran-dalàna sy fitsinjarana ny toerana azon'ny listy ny pilatsaka hofidiana tsiraray avy. Ny amin'ny fikirakaran'ny voameram-pirenena maleo tena misahana ny fifidianana ireo voka-pifidianana. Satria mandritra ny fikirakarana ny voka-pifidianana vonjimaika izay atao amin'ny alalan'ny atota taratasy pifidianana nampitain'ny sampana mpanisa vato sy ny birao-pifidianana. Ny voameram-pirenena maleo tena misahana ny fifidianana dia mamoaka isaky ny fari-pifidianana ny isan'ireo vaosoratra anarana tao amin'ny lisy pifidianana, ny isan'ireo rehetra tonga afidy, ny isan'ireo taratasy-datsabato fotsy sy maty, ny isan'ireo vato manan-kery, ny taha-pandraisana anjara, ny isa sy ny tahan'ireo vato rehetra azon'ny listy ny pilatsaka hofidiana tsirairay avy. Ary satria dia anjara ndraiky ihany koa ny milaza anatin'izao fanapahan-kevitra izao ireo tsy fanaran-dalàna na tsy fahatombanana tsikaritra nandritra ireo fanamarinana natao ary mikasika izany indrindra no hanamarihana ireto toe-javatra manaraka ireto. Ny momba ny tsy fahatombanana satria naharaisana voka-pifidianana avokoa ireo birao fandatsaham-bato miisa 470 manerana ny nosy ka tsy nisy firaketana an-tsoratra ny tsy fahatombanana. Ny momba ny tsy fanarahan-dalàna sy ny tsy fahalavorariana satria mahakasika amin'ny birao fandatsaham-bato laharana fa 400 ray sy 700 tao amin'ny klaka efitrano voalohany distrika ny Miandry Vazo faritra Menabe fari-pifidianana Toliara dia toy izao manaraka izao ny voka-pifidianana voarakitra tao anaty taratasy fitanana-tsoratra sy ny taratasy fanisambato. Isan'ny tonga ny fidy 270, isan'ny vato manan-kery 270, isan'ny vato fotsy maty aotra, isan'ny vato azo ny listry ny kandida mahaleo tena vahoaka miara-mandroso 2, isan'ny vato azo ny listry ny kandida avy amin'ny vondrona toko isika rehetra miaraka amin'ny Andro Rajoelina 10. Koa satria anefa teo am-panatanterahana ny asany ny sampana mpanisa vato dia namerina nanao ny fanisana ny bileta nampitainy ny birao-pifidianana ka nahitana fa tsy ampy valo ny isan'ireo vato manan-kery tonga tanaty valopy ary toy izao manaraka izao ny vokatry ny fanisana nataon'izy ireo. Isan'ny vato manan-kery 400, isan'ny vato fotsy maty aotra, isan'ny vato azo ny listry ny kandida mahaleo tena vahoaka miara-mandroso 3, isan'ny vato azo ny listry ny kandida avy amin'ny vondrona toko isika rehetra miaraka amin'ny Andro Rajoelina 200 ary noraiketin'izy ireo tao amin'ny takelaka fitanisana ny taratasy pifidianana sy fanisana vato izany. Ary satria rehefa namerina nanisan'ny vato sy nanao ny fanamarinana ny tranga voalaza ny sampana mpanisa vato ny voameram-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana dia toy izao manaraka izao no hita. Isan'ny sonita ao anatin'ny listry ny fidy 270, isan'ny sosin'ny bileta voatapaka 270, isan'ny bileta tokana voarain'ny voamiera 400, isan'ny vato fotsy vato maty aotra, isan'ny vato azo ny listry ny kandida mahaleo tena vahoaka miara-mandroso 3, isan'ny vato azo ny listry ny kandida avy amin'ny vondrona toko isika rehetra miaraka amin'ny Andro Rajoelina 200. Ary satria na izany aza dia tsy nanao fanitsiana ny vokatra voarakitra tanaty taratasy fitanana tsoratra avy amin'ny birao-pifidianana ny voamiera fa nitazona izany. Satria nandritry ny antony ny fifidianana tao amin'ny birao fandatsaham-bato laharana fa 300 ray sy 100 tao amin'ny trano fitehirizana
ao Tsinjorano, efitrano voalohany, distriktany Morombe, faritra Tsimandrefana, farim-pifidianana Toliara. Dia hita fototra noho ny fanaraha-maso nataon'ny mpikambana ao amin'ny birao-pifidianana fa nisy mpifidy miisa 3 nitondra bileta tokana iray avy any ivelany birao fandatsaham-bato. Ary satria noraketina an-tsoratra izany tsy fanarahan-dalàna izany ary nosotonina avy hatrany ireo bileta tokana azo tamin'ny tsy ara-dalàna teny am-pelatanan'ireo le mpifidy ireo ary nampiarahana amin'ny antotan-taratasy-pifidianana izay ampitaina amin'ny fitsarana mahefa. Ary koa satria andraikitry ny voamera-pirenena maleo tena misahana ny fifidianana no manao ny tatitra mikasika ireo tsy fahalavorariana rehetra hita nandritra ny fikirakirana ka isotonana ny sainy ny fitsarana mahefa izany. Satria feno avokoa ireo fepetra enti manatotosa ny famaranana sy ny famoahana ireo voka-pifidianana vonjimaiky ary tsy tafiditra anatin'izany ny fitsinjarana ny toerana ho an'ny lisitra tsirairay avy ao amin'ny fifidianana lolony Madagasikara. Noho ireo anton'ireo eo am-Pivirimbe dia manapa-kevitra andiny voalohany ho fampiarana ny voalaza ny andiny fa 2010 ny lalàna fehizoro laharana 2017 tamin'ny 3 maritra 2010 dia faranana toy izao manarak'izao isaky ny farim-pifidianana ny vokatra vonjimaika tamin'ny fifidianana loholona nataony 1 Desambra 2020. Farim-pifidianana Antananarivo. Isan'ny mpifidy voasoratra anaty listra 720. Isan'ny tonga ny fidy 720. Isan'ny vato fotsy 70. Isan'ny vato maty 8. Isan'ny vato manankery 320. Tahapavitriana 170 faingo 470 isanjato. Fitsinjaran'ny vato azon'ny listin'ny platsako fidiana tsirairay avy. Isika rehetra miaraka amin'ny Andro Rajoelina 270 tany isambato azo 320 faingo 770 isanjato. Malagasy miara-miainga nahazo isambato 5,700 tany isambato azo 430 faingo 450 isanjato. Ny tsy miankina faly nahazo isambato 4 tany isambato 4 faingo 720 isanjato. Farim-pifidianana Antsiranana. Isan'ny fidy voasorana anaty listra 470. Isan'ny tonga ny fidy 770. Isan'ny vato fotsy 4. Isan'ny vato maty 5. Isan'ny vato manankery 720. Zay manome ny tahapavitriana 470 faingo 720 isanjato. Fitsinjaran'ny vato azon'ny listin'ny platsako fidiana tsirairay toy izao zany. Ny listra isika rehetra miaraka amin'ny Andro Rajoelina nahazo vato 770 sy 700. Manome ny salanisa 270 faingo 570 isanjato. Ny listin'ny platsako fidiana indépendant Lemoine Soloniaina Hermanina nahazo isambato 400 na salan'ny tany isambato 2 faingo 130 isanjato. Ny listra platsako fidiana
indépendant Bematana Martin nahazo isambato 770 soronjato manome salanisa 520 faingo 470 isanjato. Farim-pifidianana Fianaratsoa isan'ny mpifidy voasoratra anaty lista 470 isan'ny tonga ny fidy 7 isan'ny vato fotsy 520 isan'ny vato maty 20 isan'ny vato manakery 450 sy 720. Tapavitriana tao amin'ny farim-pifidianana Fianaratsoa 570 faingo 480 isanjato. Toy izao ny fitsinjaran'ny vato azon'ny listin'ny platsako fidiana tsirairay tao amin'ny farim-pifidianana Fianaratsoa. Listin'ny platsako fidiana indépendant Fanorla isan'ny isambato azo 750 sy 900. Tany isambato 8 faingo 770 isanjato. Listin'ny platsako fidiana isika rehetra miaraka amin'ny Andra Joelina nahazo isambato 570 sy 910 na tany isambato 170 faingo 320 isanjato. Farim-pifidianana Mahajanga isan'ny mpifidy voasoratra anaty listra 520 sy 710. Isan'ny tonga ny fidy 2 sy 510. Isan'ny vato fotsy 900. Isan'ny vato maty 740. Isan'ny vato manakery 770 sy 710. Tapavitriana 420 faingo 520 isanjato. Fitsinjarany ny vato azo ny listry ny kandida ho fidiana tsirairay avy. Listry ny platsaka ho fidiana isika rehetra miaraka amin'ny Andra Joelina isambato azo 770 sy 710. Tany ny isambato azo 100 isanjato. Farim-pifidianana Tomasina isan'ny mpifidy voasoratra anarana anaty listra 450 sy 710. Isan'ny tonga ny fidy 590 sy 710. Isan'ny vato fotsy 10. Isan'ny vato maty 340. Isan'ny vato manakery 770 sy 710. Tapavitriana 570 faingo 20 isanjato. Fitsinjarany ny vato azon'ny listra ny platsako fidiana tsirairay avy. Listra ny platsako fidiana Malagasy miara-miainga 170 sy 700. Tany isambato azo 470 faingo 270 isanjato. Indépendant Bahiray 540. Tany isambato azo 4 faingo 470 isanjato. Isika rehetra miaraka amin'ny Andra Joelina isambato azo 120 sy 700 na 250 faingo 270 isanjato. Farim-pifidianana Toliara isan'ny mpifidy voasoratra anaty listra 700 sy 200. Isan'ny tonga ny fidy 390 sy 200. Isan'ny vato fotsy 490. Isan'ny vato maty 20. Isan'ny vato manakery 530 sy 200. Tapavitriana 470 faingo 70 isanjato. Fitsinjarany ny vato azo ny listra ny platsako fidiana tsirairay. Ny listra platsako fidiana vahoaka miara-mandroso nahazo vato 4 sy 500. Tany ny isambato azo 420 faingo 470 isanjato. Isika rehetra miaraka amin'ny Andra Joelina isambato azo 720 sy 500 sy 100. Tany ny isambato azony 570 faingo 480 isanjato. Andininy faharoa atovana amin'ity fanapahan-kevitra ity ny vokatra vonjomaika isaky ny birao fandatsaham-bato. Andininy fahatelo
ity fanapahakevitra ity miaraka amin'ny tovana voalaza itsy ambony sy ireo atota taratasy rehetra avy amin'ny sampana mpanisa vato dia alefa any amin'ny fitsarana avy mba lalam-pandrenana. Natao teto Antananarivo ny 17 ny volana Desambra 2024. Ireo mpikambana amin'ny voameram-pirenena mahaleo tena misahana ny fifidianana izay nanapa-kevitra. Rakotomanana Yves Ernirina Flo, Ramahadson Solniaina Olivier Flolefitra, Benaivo Andrianaly Narcisse Flolefitra, Andriamanantsoa Philibert Hervé Floalefitra, Razafindraibe Ernest Joseph Gilbert Papakateny, Rakotondrazaka Fanomezana Espéré Papakateny, Raharinarivonirina Maria Sylvie Mpanolo-tsaina, Rakotonirina Fanomezantsoa Mpanolo-tsaina, Randriarmanana Charles Mpanolo-tsaina. Ankasitrahana ianareo Andriamatoa isan'ny Papakateny eto amin'ny voameram-piretena mahaleo tena misahana fifidianana amin'izay famakiana ny voka-pifidianana izay. Tapitratreo ary tompoko ny lanonantsika androany, isaorana ianareo naharitra mihaino sy namaly ny antsonay tonga teto amin'ity toerana ity. Mariana moa fa misy kapila mangirana mirakitra ireo voka-pifidianana ireo etsy amin'ny varavarana ivoahany etsy. Ary dia faly manasa anareo ny senia hiaraka hiala hetaheta aminay atsy ivelan'ny trano fivoriana atsy. Misaotra tompoko.